gasy rakoto. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratany Soza Marie Yolande no atolotra nareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Angivo Mano. Ireto avy ireo anome aina ny tantara Lantosily Varioly miaraka amin'ny Bruno, Eric, Flavien, Roland, Ari Kamsarandry, Arliva, Rakoto, Faly ary Sinez. Tovy razana mamonjy no nandray feo, Anjarliva no nanaditosa. Zay ary mangingina tao trano zany mbola tsy misy tonga angany ankizy mbola tsy tonga zay na izy ily aza ve efa mirombe folora nge zao ka mirava mirombe folora nge mamy de tsy maintsy miandry any mamy izy vao mandeha tsy navelako nalainy Sandra itsony mantsy izy fa miferinena be ry le zanako satria variana loatra miaraka amin'ny namany no Sandra any ka nany mitantana any zily aza hono de adiniko fangamo zanako sirirery izy ile zanako eo rehefa zanatsika ka manitra zany nahandro ny siri ao zany ka tena marina mo le sakafo tianao mihitsy eo lentisy saucisse way tena nataoko am'le tiavany lahazy mihitsy nge izy eo lentisy saucisse lesa nataoko ao tena nataoko am'le fandrahoana azy tsara mihitsy tena tsara zany ibitaka mihitsy aloha am'izay de ampitombona zany ny fatrambary way saika adiniko nandrotsaka ny dutin variana nresaka tamin'ny lahateto ako day saika tsy ampitsiro zany ny loka de so de adinonao koa ny tongolo gasy ny sakamalao poivre sy kotomila so de efa ao daholo re zany efireny koa ny ankizy seria tonga de ataoko ny couvert ary to adino seria mantsy ko mba ataovy eo re efa saika anao azy mihitsy ateo fa variana nresaka tamin'ny lahy teo ary de adino seria nge ny zavatra rehetra rehefa eto mba apetrao am'izay kiny boky iny seria efa misivy alina nge zao za koa efa reraka koa manao anty crochet ty miandry any lako eo ary tena marina tokoa zany tsara be mihitsy anie boky io sotra amin'ny Fredy mitondra an'io ko ka fatany kosa nge hoe boky misy ifandraisany amin'ny asanao de netiny fa rahovina indray moa izy iny niverina any Amerika ohatrany hoe roa volana ihany no ijanona netiko tena tsy tamana mihitsy ny adarako de raha nanao tonga ny Fredy koa moa ianao raha bary de mety sy nivady koa tsika fo samy afaka baka zay roa lahy de nalefa nanohy fianarana tany Amerika izy moa nanao dokotera fa zapo tsara de fo vita ny fianarako de nody fa ny adala tsy te hotiko fa nisy zazavavy Amerikanina mifankaty taminy ve tamy eny zany aloha ihany fa izy mihitsy no nanana fanapa-kevitra hoy aho taminy hoe aleko mamelo maso ny tanànako
mila mpitsara mavita fianarana toany Madagasikara. Na ifrety koa zange de tena ilaina mihitsy nitrekefananina eto amin'ny lafiny fitsaboana eto amintsika zao izany tokoa aloha tena izany mihitsy ka zay mihitsy ny mbola nanomizako fotoana tany Amerika ihany mba hanovozana fahaizana bebe kokoa hatrany de eritaona ataoriana navy tamin'ny fianarako sady efa nipetraka tany Fred ka tany amin'ny zareo no nipetraka tamin'izany. Fa tsara tarehy kosa aloha reo zanaky Fred reo dimy vavy be zao vera gako. Nampime angely teniny tamiko hoe ahoana mamy sy feno zanatsika hono tsy maintsy atao vinantony. Mampime tokoa nge zany ka hitako de am'izay ve de hoe tsy rava mihitsy ny fihavanana rorola zay efa hatramin'ny fahazazana ka tsy misy maratsy an'izany ange fa andao sika tory am'izay ka. Midira lahy de tsara ro varavarana io de nanao nandiany latany. Tsara daholo ny entana ka tsy nisy najanony zareo Maina tsara. Patron tena atao amin'ny tiavany zareo azy mihitsy velontsika ery nge misy rideau teo ampahitana azy hay mba mahay mitsika any le vazaha be iny. Patron koa mampime anako. De nisy firy be korany tao? Efa daka fa zany hoe izy tamiko hoe reo namany sisa nandeha nitsikilo an'le toeranao tafiana. Ay tapa-kevitra iny ary zalahy. Vola daholo anie zany ka ataony sady mba hoe hanomezana fahafahapoan'ny patron koa ka tena mila anjato maro tokoa aloha ry zenito zao mbola tsy ny telefona asa na nanaonany ihany. Manina tokoa raha midina any lahy. Rovinaka androany ihany de ento ihany ny 4x4 fa ino no ara-dalàna tsara sady mety amin'ny lalana deza andehanany lahy. Aza mitondra banty fa ialaso sofira ihany iny ary patron fa afaka mitondra sipa velo tsy maninona sipa vemo afaka amin'lahy ka re patron ny vola vidanana lasantsy ary reto nataoko betsaka reny sady misy ampetany lahy sipa ny lahy tsara mihitsy. Rehefa avy any lahy mahazo karama amin'le asa ataony lahy omaly. Okay ya misotra patron ary ahoana ndray ary zany mba eno nge patron rola ro namanay tafahitsoka tsy fantatra hoe ahoana na ahoana asa namba netin'ireo nahatratra azy ireo tany amin'ny hopitaly any na tsy tena sendrany boky nozatra be nge zay patron tam'ty tena mafy ny atakinay tsy naragoandragoa eny ary fa apiko kely volany lahy fa amin'ny sisa ohatran'ny mahazatra ihany. Merci patron. Reo volany lahy de mandehany. Salut Ragoa Rabinia salut lahy zay patron manaraka indray ay zany izy patron sady le tena ambony karaha izany reo ve tsy efa ao atsasaka lao le aza mipetraha lafa misy resaka. Inona sakafo nohanao any keo ataony rabary mofo ka tena mofo betsaka tena betsaka ny de mofo fotsiny ve de mahavoky anao ka izay nisy reny nohaniko ry vololona tsy adalako angery serino diko atoandro ary ialana amin'ilay sakafo masaka fa androany be ny asa de tsy afaka nody ka tokony tena nge malala hoe atero ty ampiasana ny sakafoko sy fantatro ny fahasairana anao de zany no tsy nilazako an'izany. Ny ankizy vonjena manomboka amin'ny mamy mbola mila anao dahorona de efa 12 taona azy ary sandra ndray tsy manaiky raha tsy jerenao ny paoziny alohan'ny voakany trano ka mampimenge sandra ka raha tsy mandray amin'ny teny hoe tsara na ratsy izy de tsy mahazo aina mihitsy marina kosa ny azo rehefa lazaika izy hoe tsy mety zao mailaka izy manova sy mitady hoe inona ny tsara inona ny mety fa zao tokoa chérie ahoana zay de hoaiza aloha tsika amin'ny fahaenina amin'ny 20 taona ny vaditsika io zao aloha chérie
aoka tsy atezitra anao no nilazako hoe aoka hoe tsy andany vola amin'izany intsony sika ka andray fa nahoana kosa nefa taloha elahy mihitsy aza no tena eny marina ane zany efa nandinika ary sery fa sady natsapa fa fandaniam-pona sy vola very fotsiny ataontsika hatramin'izayko arabary ahony mihena ve ny fitiavany elahy or vololony irina vady malala koa tsy mihenana ohatry ny sila koa aza ny fitiavako anao ny amin'ny tombolanja asa ka arakaraky ny tombon'ny fotoana ane zany sa efa tsapany lafa mihenana ny fitiavako any laka ny fiovankevitro no mampanahara-bary amiko mantsy de fanomezam-boninahitra ny mariazintsika ny fankalazana azy eny zany tsy nitandrona ho vola aman-kareny zany hatramin'izay miteraka fifaliana ato anatiko ange zany ny atsapako hoe tena ty ihany vadiko eny efa akoatra n'io fotoana io mo tsy mahatsapa faliana nga ilaka tsy tsapany lahy koa hoe tena tiany lahy zany tsy zany kosa zany arako fa mba andro ray kosa nge io hoe zao ara ry vololona mba hatsapany lahy fifaliana foana sy hoe tena tiako lahy de aleo atao isan'andro le fankalazana rabary ahony eny resiny lahy tsapako tokoa aloha fa tena vola be ny lanitsika tamin'ireny fotoana ireny ny sakafo hoan'ireo olona sy ny sisa raha atao ny konty mahavita sakafontsika tapa-bolana na mahery azy hitanao azy zany eny manaky ny tenao hoe aleo tsy asiana fankalazana toy ireny taloha ireny tsony fa aleo atao isan'andro atao trano isika mianakavy manao izay hafaly antsika ato ka izao vonina ampifaly anareo vady aman-janako ary vololony irino ary anao izay tianareo rehetra mihitsy aza fa izao kosa toy ny mahazatra amin'io andro io mba hanomezako fahafaham-pony malalako de amerina ireo tantaram-pitiavantsika ifampitantara eo tsika isianao zany ko arabary ahona tiako foana mandrenireny tantarantsika ireny malefaka iry zany rivotra zany mahafinaritra koa mijery ireo toerana hitanao tazana iry lavidavitra iry toy ny toerana lemaka misy jiro mitsitokotoko tsy vololona hoe tsara ve eny arivariva indray moa ny androko hitazatazana eto an-davarangana lasa vetsivetsy indray ho any malalako hoe ny andray zao de manana ny any ambanivohitra any rehefa mahita ny arivo mirehitra jiro toy zao mahatsiaro an'ireo jiro solotany manazava ny ao an-trano nefa de hita fa ampy ilay hazavana avy aminy eo tamin'izany no miezaka mamaky boky mianatra lesona vololony irina lay tambanivohitra keliko mahatsiaro ny fahiny aho zany lako tao anomboka amin'izay zany le fitantarana ny fiarahantsika eny tokoa rehefa lasalasa tokoa toy izao no resaka de tafapakany any eno tsy makaleo mihitsy ro vololony irina no resaka ireny lasantsika ireny to mampitombo foana ny fitiavako anao atao bokokoa aza mariny tsapako tokoa rabary fa tena sendra olona tena tia tojo anao hoe eno ahy maro somafy tokoa ny sedrahana anjoanao ane nefa de niaritra foana ianao efa natao era-dalàna tokoa isika matony faneny eny tena tsy napoziko hoe tena izy tokoa mantsy le fotoana ny fankahitahantsika voalohany iny zany tadidiko ihany aniverseran'ny Nadia mpiara-mianatra taminay tamin'iny eny tokoa izy moa zanaka mpanankarena de nanasana rehetrarehetra tao am-pianarana izy zany mba ilanonana miaraka aminy tamin'ny 9 ariva nefa voavita ny lanonana de ny andro piso teo amin'ny tsena ny vato ireo namako moa de nanana fiara teo ny nandeha tamin'ny fiaran'ny namany sasany eny sady tamin'izay koa sendra ny andro sabotsy ariva moa de nanano sarotra mihitsy ny bus miakatra tamin'izay tao amin'iny restaurant pitan'ny joronao iny no nisy anay tsaronao tadidiko efa da zay ny tao vao tonga avy tany Amerika moa de mbola niaraka tamin'ireo namana tetsy de roa tsy nitsahatra jery anao hatramin'ny joronao teo fa na de ny fafy aza ny herika ny vivi anao hitako tsara mihitsy nefa sady amin'izay tsy nisy helo na akanjo mafana kory teny aminao tsy arotro ka nivoaka ana de blouse en cuir matevina aza nanaovako de asa foana fa to niara-nangovotra taminao ary vololona tamin'ireny
no everiko fa hoe ireo lehilahy mpanadaly ianao tamin'ireny. Nefa de fandraisana feno fahalalam-pomba sy fanajana azy no nataonao tamiko. Vary teny tsotra tsy misy fiavina vonana na de kely aza, ka izany no vao maika nitiavako anao avy hatrany. Sa ianao rabarina napaka ny fiarahanao tamin'le tovavy niaraka taminao tamin'ireny raha vao niaraka sika roa tamin'le hoe tsy haiko roa volana tao aorian'ny fiainana voalohany izy. Sa satria hitako fa ianao kosa ny mendrika zany tsy mora norebirebe na nanaja tena matotra ihany koa ka. Nataoko tokoa mantsy ny fomba rehetra andemenanao nefa tsy nahataitra anao zany, na de olona mahantra sy tambanivohitra azy ianao de tsy voarebireby ny volana voninahitra nananako mihitsy ka hoe nanao tsinitsinina ny tenanao ianao. Tena noloaviko tapoloha kosa aloha nianatra ireo ray aman-dreniko hoe ka noraisiko tombony lehibe ho aniny nandefasana ny andra taty an-drenivohitra mba hanala ny fahasaranana sasany rehefa mba hoe tafita ahy zany ny fianarana no zany no nilofosako hoe tia tokoa ianao fa ireo ray aman-dreninao no olany. Teo koa ireo nataon'ilay tovavy tokony vadinao izay efa nisafidiany ray aman-dreninao tamin'ireny. Ehe, samy manana ny lalany rery vololona. Izany no isorako anao foana tsy kify tamin'ireny toe-javatra mama ireny. Nilefitra ihany papa sy mama rehefa ela ny ela. Sady hitany fa tsy niova hevitra mihitsy koa ahy. Tantara daholo ireny. Hitao ako. Aleo amin'izay tika hibanjina ny ankehitriny ary. Adre, eny tokoa. Sady efa naona zany ny kiboko. Andao hikarakara sakafo amin'izay sady anjarako tokoa moa no manao an'izany zao amin'izao arivo zao Zany mihitsy. Kondro, ahoana ly ty? Zao hitalala zao ihany fa lasa be vozona mihitsy nge lazandry be ny ahy. Miadana mihitsy ao amin'ny patron ao Inona moa le tsy mahatana ny akavanana ratsy zany lazaiko amin'ilay ngely ty ka rehefa hanome vola izy de tonga de ohatran' zany mihitsy koze zany tena miaiky ny volan'io patron io mihitsy aloha ty de vola tao inona daholo le ty ireo sakosy roa nentin'ny lisany aty ireo. Ividianana entana letsy ireo sady ho avy aty koa aloha ry Bekora de mila omena vola izy fa inona daholo le ty ny afiran'io patron io? Betsaka letsy lazaiko fotsiny hoe tsy eto Madagasikara ihany fa hatrany ampitan-dranomasina rehetra any konge ka zay mihitsy ny dinanay aty fa andeha ato patron de tsy maintsy hoe mitondra entanako. Zany de izy zany mitondra nytony entana be deabe tony? Tsy takatra elahy zany fa misy tetika maro be deabe nge ampiasaina Elahy veribe ny aty tsy mba mieritreritra ny vadika mihitsy amin'ireo vola be an'ireo ty? Le tiako tsy hanao an'izany le ty sady patron koa nge tsotra be iny sa ialana mitady vadika aminy aloha Bonjour chérie. Bonjour. Reraka be nge lahy zany Tena be ny asy fa tena efa mahasa ratsy mihitsy ny olona ankehitriny ry vololona ka fa misy inona indray? Zany zao na ela tany ampiasanako sady efa miabiby mihitsy ny sasany fa hoana? Hoy ianao raha ngalehibe indray niakatra fitsarana androany nanorana ny zafikely ny vao efa taona andrekakio tena nanao hoana? Tonga de 5 taona avy hatrany misaika loza aza ozy ianao ireo fianakaviany indray mitady anamoramora an'ilay raharaha fa hoe efa antitra hono ny rainy tsotra ny navaliko hoe antitra ho any tokony hipetraka fa matoa mahavita eloka be vavatoy izany de mahazaka ny vokany. Fa firy taona aloha le rangabe? 9 taona. Andre ny anabavindray n'ilay zaza mantsy ny tena nitory fa lay reny nitady anakombombava fa hoe miasa any amin'ny faritany ny rain'ilay zaza nga aza ambany zanako natao an'izany fa asa fotsiny marina fa mila tandrona ny fihavanana nefa zava-toza toy izany tsy tokony atao vitavita ho azy koa. Vita ho ako nijery ilay zaza tany amin'ny hopitaly ozy ianao teo sady nanontany ireo dokotera ny tsabo azy ihany koa nilaza ireo mpitsabo fa simba tanteraka ilay zazakely ary nahitandrina azy ireo ray aman-dreny eo amin'ny fitaizana azy de isy fiatraikany lehibe eo amin'ny sainy zany indrindra rehefa ialehibe io zazy io de ireo amin'izany arako mahatsiravina nge zany ve de andefiteferana fotsiny tsy hitako
reto ny ankizy marina zany. Nilozako vetivety aloha lafa karakara sakafo andao ary. Tena hafahafa marina reto bandy reto rojoary Kai komisera mihitsy nge nefa nahatsikaritra azy ireo ary manomboka eto deo ka ho mailontsika roa Amin'ny firy aloha zao andraso amin'ny 10 alina nga ty atory sady za ty anaoko sy fangara efa manontany lera dia hoe ty atory asako sa manana ny eo anilany tiana gaga aminao ty mihitsy ary rojoary fa ahoana fa maninona ianao misasama mazivazy be asa tsy manisy lanjany aloatra eo amin'ny toerana tanako satria mbola eo ambany fifehezako ane ianao sa ve hoe za vehivavy dia sady zandrinao ihany koa amin'ny taona dia ataonao an'izany hitako ihany mantsy ireo fananjana omenao an'ireo inspektera ohatranako manindrona be ihany izany teninao zany ravaka nefa dia izany no marina eny tsy haiko tokoa aloha izay mahazo ahy marina daholo ireo voalazanao ireo saingy tsy no hoe ianao vehivavy sady zandry kosa aloha nanaovako toy izany fa inona ry tsy haiko miala tsiny ary fa tsy hanao tsony manomboko izao eny za nge tsy tezitra aminao mba tony teny mora toy izao mety noho itsika piraitanahana tany ambany vohitra dia efa zatra ny fiainana taloha tany dia zay angamba zay mihitsika reny fa niaraka ny ianao eny marina firy izy zany valolahy metsika tsika manomboka eto miandry kelikely dia manaraka azy ireo ny toromarika rehetra ihany no raha tsika za aloha ny metsika avy eo ianao manaraka zay zany Jerry tsara tarehibe la ahoana andao araka aminay azafady raha misety hitananao fa mitsapany tsy tokony ho kitikitihana meko vola be ange anao Jerry andao ny efa manambady atompoko ty tamin'ity mihitsy izy ndao amin'izay lesy raha goava taraiky eto Jerry fa inona na ela be anao tao andao fa mangatsiaka ka afanao aingana hoana izy rilery fa mangatsiaka sa tsy mahay manafana azy la eto ty lesy raha tsy hainy la andao hiditra rojoary fa inona no seho teto ravaka avy eo tantaraiko fa inona ny mbola hiandranandrana ny io lehilahy io sady tsika foana ny jereny tena endrik'olona loza be izy ty ravaka tiana no ataotsika raha andeha nefa tsy mety satria zalahy mitoko zihatra ireo no arahana zao no ataotsika rojoary oroy mandra-pialan'ireo eo fa tao te ahitan'izany le ragoa io ay eo arago solo fa samy mbola tsy manambadina izana iravaka fa raha toy izany foana moa no mitoy tena mandaitra ny tetika reny fa lasa ry zalahy jereo fa mijanona ny fiaranentindry zareo tena raha tsy mailontsika ho tsikaritra ireo ny andro mantsy ty efa mialina ihany ka dia mbola ety alavidavitra ety dia aleo ajanona ny fiara solo fa misy fiara mijanona ndre tsy amin'ny sisin-dalana reto sady misy olona maromaro ihany ireo manao afondasy ireo aloha ajanona eto ny fiaraka ajanona sady manalava maso ihany tsika mitazana mifanalavidavitra ihany mantsika izaoko mba hijanona kely vetivetika eto zay raha misy tsy loetsy nge misy hotely sa tsy te ho any mihitsy nareo tsy tiany reny zay ka manome kely zany nareo mpiambina nreto taba be da be reto manko zay dia mandra-pijanona eto dia ambenanay tsara ny dabe ambenanay tsara ny fiaranareo tazanao tsara ve fiara roa mitady anainga ireo tonga dia tia misy vola kely
misaotra madama, aza matahotra fa tsy misy anelingely leo e. Velo moramora ny fiara. Remarkeo io trano io laso zao. Ohatray, mirifatra be ngery zalahy zany e. Aleo tomorona ihany ka. Fa hoaizy reto e. Ary tony zara roa joary. Eny dia iza no arahantsika? Aleo ty miana varatra ty no arahana. Aingana nareo komisera, ataovy maromaro ny mpanampy anay. Ray 4 mihitsy mantsy ireo olona rahanay. Efa ety lafy zay zao ka. Zay efa aiza hono leo renfort e. Sofa vao niataka kely ny vilitsika dia efa niantso ny komisera. Izy mihitsy no mitarika andreo hanampy antsika. Efa ela araka ny voalazan'ny komisera no efa nanarahana maso an'ireo jiolampandrobo ireo. Efa maro ireo namany ny tratra nefa araka ny nahitany komisera azy dia tsy mbola nisefo be ny reny tratra reny. Jereo nge efa niolaka ka le fiara. Tena marina. Tena hoery amin'ireo vilambanimbany ery ireo zany dina no ataotsika. Tsy azo atao tsony manaraka azy ireo amin'ny fiara. Aleo ajanony ety ny fiara dia andeha tongotra tsika. Iny fa mbola manohy ny fiara. Fa zany hoe somary mandeha miadana le izy. Aleo aloha milaza amin'ny komisera indray e. Tazan-davitra iny le 4 ary joary ary mbola tsy mijanona. Mazava be koa ny ty lalany ty e. Ka tsy maintsy manaratsisy ny betsika e. So fa misy azoazo maniry ny lalana dia mba takotakony. Fa zany hoe somary mandeha maika kely fotsiny. Angany aloha teny efa mivoaka ry zareo zany hiditra amin'ny vila avo be io. Miatoy kely aloha joary sao dia ho tazan'ireo mantsitsikako. Aleo jokoana dia zay no tena hitako hoe mamety azy. Fa hono tsy misy mpiambina ve ao e? Mandra-pahatonga tsikery tafiditra ao reo jereo ka efa iny fa nisy nianika. Tena nisy nianika marina. Ary teny efa zahatra raha reto ry ravaka. Hitako. Jereo fa to manapaka zavatra eo ambony tamboho izy zany. Fa tsy misy alika ve zany ao e? To tsy misy mivovo mantsika. Dia reny fa miditra amin'ny vavahady. Afa afo zao ka. Tsy azo inona mihitsy hoe tsy misy gardien io trano io. Ka mahagaga mihitsy. Mbola tsy tonga ihany ary komisera. Joary tsy maintsy mihetsika tsika. Sady efa mivony vavahady. Moramora aloha fa misy fikoraro zany Tena mbola misy olona ao akaikin'ny fiara ao. Ny sofera angamba. Andraso vetivety hijay koko azy. Io fa variana. Sofa manaloka be ty fiara ty dia tsy tazany Variana dia variana mimpololotra sigarako. Iny ty. Tena maivana taminy le izy teo. Iny fa miala ny totondro be. Tsy mahavo zany. Tambotsorako toy izao fotsiny dia taka-dobola mihitsy no avaly azy eo amin'ilay tsy zakana hoe iny ary. Tsy avelako amoka feo mafy aloha ty fa jenjenako tompondry ny vava. Enjana nga izy tao eny fandao iroso amin'izay tsika. Ndahoary andraso aloha. Andraso fa misy olona mivoaka zany. Aty ambadiky ny fiara vita sady angano nataon'ireo tao. Iodina ty zany inona ty. Aza mihetsika ambony daholo ny tanana dia mitodia ao amin'ny fiara ao tena nipitika ny basiko voataka an'le ty. Iny ko ary tatazo aizy le ty tena enjany reto rô la mifanandrina amiko reto marina. Mavesatra be totondrony so fa tsy nitarehako ny voa. Iny ko sarangamba tatazo Erikerika hono mahatondra trano. Daka kokoa na dia madinidinika aza ravany reto zay mihitsy. Ary manapoza amin'izay zay tratraka eo. Anjarako amin'izay zao
Teo mantsy lisan'ny efatra nanovokovoka namely inon'olo ny anty misososo ty iny vezatakolona eny aty ohatray ary miseo tsy mandositra mihitsy reto fa mahitana isy ravaka io ro fotsiny de mbola tatazo koa za mety efa milazany tsy adiniko lesy fa za manany eo mitsangana raha mbola sa mitsangana raha mbola ampiny tsy fombako mantsy mamely lavo zany komisera ve reto engany mitady itsoka ho izy finganina toy izao de mikarapodrapoka ohatran'izao komisera so fa tonga nareo manahoana no inspekteur ravaka mandrosoa inona masaka hony reo ambony latabatra reo indray zao avao misakafo marainako ala tokoa moa ny andro de manao grasy matine tena valaka tokoa enjana niny natriantsika tamsomaliny zay aloha io ravaka mandraisy ronono ihany zao ny misy andraso aloha ampina za misahirana ianao hoe ronono ndray kopy sy menakely ray dia ampy sa ianao no mbola te hinana ka mbola misy efatra koa ny ireo za sorotsoary ny eritreritra hoe misy vehivavy miaraka aminao aty de zany tsy natongavako tamin'ny valo na tamin'ny sivy sao de mbola matorina say valaza izy mezanao indray mampimeako ianao ty ravaka ndry misaoly nge lasa ny fianaratsoa nasain'ny ray aman-dren'olo izy fasahirana be ondry zareo andy de ahoana ny asany de ahoana koa ianao indrindrindrindra za moa maninona fa tsy maninona tokoa ianao fa afaka mitady solony vetivety oka re ravaka eny mahalehilahy tokoa de miteny toy izany tokoa ianao tena disy foana zany ny lehilahy salofa zay no mihita sy tsapy eny amin'ny fiarahamonina eny nefa mba mety misy fiteny ihany hoe ny lehilahy fidèle za nge tsy hoe mandiso ny lehilahy fa araka ny teneniko anao teo hoe rahana mahalala kosa nge hoe misy ireo tsy mahazaka irery tsara be nefa raha mahavita miaro ny tenany tsy irona be amin'ny filana isan-karazany ny lehilahy anankiray indrindra rehefa hoe tsy eo ny olotiny apiko kely hoe engane tokoa ka mba ho fidèle ianao rery joary raha izay moa fa mba ampinao ve aloha apiritrano samy teny amiko loatra nge ianao ty ry joary fonitsika tany ambany vohatra reny aza tsy de presaka be tamiko ianao ka dadanareo nge masika be zany iza no sahiresaka nanadaladala ny ravaka zany mitsiritra fotsy mijery anao maraina sy riva fa am'izao kosa efa any alavitra be any sady sika kosa miara-miasa eto raha tioko masika tokoa aloha dady nefa tsotra be efa retirety amin'ny asany izy zao tamin'ny mahazandary azy matsiaro azy daholo ny olona zao amin'izany fahatsorany zaniko fa ny zavatra goavana nataony kosa aloha de ny fitaizana an'ireo tanora rehetra teo tanany mba hananan'izy ireny fiainana vanina raha tsy izy nge de tsy ho polisy ahy fa inona tokoa aloha nanaovanao polisy fa tsy zandary toy ireo namanao sasany lazaiko ny fahitananao lasa polisy de zay koa nataoko tanjona mety ve ve ka andao ara-pirina ny tranonao de hiditra amin'ny antondiako zay zany eo ianao miandry bon chance ianao inspecteur mitoraka izany koa ianao tsara tarezy tsara bika nge ty ravaka ty indrindra izy manao an'iny akanjo toy tena toy izao iny mivoaka tsara mihitsy ny bikany isan'andro mantsy isy pataloha foana nanaovany de inona tokoa reny eritreritra komisera nampiaraka anainanao an'ity mission toy izao ty sa ve hoe no zahay samy avy any bengaly isan'ireo tsiritanao tokoa nge ravaka
ny fahasamefan'ny trem-piainana nisy teo amintsika nefa ny tsy nahasaiko hatramin'izao. Ianao zanaka mpanankarena sady vavitokana, zahay kosa olona sahirana. Raha tsy ny fanampiandrain'ny ravaka teo amin'ny fianarana azy angamba tsy tafita mihitsy. Ohatry ny hafahafa be koa manao andreto akanjo reto ka am'le izy mifinjifinjo no tsy tiako. Ohatran'ny zafo mijereny ny olona rehetrarehetra. Bonjour chérie. Mekara raha teriny. Tena le rako aty marina. Mekara moa e. Sa andraso ato an-trano ato fa efa eo akaikeo any trano e. Andraso ato an-trano. Ka izy toy izany rehefa. Aleo ararotina amin'izao. Io fa nandeha mora. An'lay io rako andro any a. Mijanona aloha kia. Fa ianao rery angano ao aminareo? Midira ato anaty fiara. Mahafinaritra be andry ity a. Zao kia no ataoniko. Ahoana? Tindry? Iza aloha ny anarandry e? Ravaka. Ravaka? Ie. Ny akosa Silvano. Fa very amin'ilay anarana hoe Ragoa. Eny tiako koa aloha raha izany no etsondry ahy. Anarana manambona loatra mantsy izy io. Eny ary raha izany no tianao e. Maika ve ravaka zao? Tsy dia maika fa ahoana? Mba ho namako eo tokoa. Inona aloha no hoaninao e? Ranom-boankazo. Zany? Nefa alohan'izany dia mba te hijerijery ny manodidina ny tranonao a. Ravaka? Tiako be ianao. Mety izay ihany koa tia. Ka raha tsy tianao avy Ragoa dia anaraka anao a. Zany? Sady ianao koa tena reny lehilahy mahasarika vehivavy avy hatrany reny. Zany ve? Sady be sandro mibogosy. Eo ange bataiko ndry e. Antsay e. Mampite hanoroka avy hatrany ianao. Oka aloha, ampidiana amin'izay a. Ianao koa. Tena tsy misy dikany aminao mihitsy ange zany e. Ka sarobidy loatra amiko anie ianao ravaka e. Raha sitrakao alaiko andravaka ny tokantranoko ianao. Ary andao amin'izay rehetra tarihiko ijery ny tanànako ianao e. Mahatamana be atao aminao. Zany? Ie. Ka mijanona ary e? Misatroko nefa aleo tsy androany ka. Ohatra hoe rapitso. Rapitso? Tsy maninona mihitsy. Ragoa, andeha amin'izay ka. Ianao koa. Tsy aleo ve rariva mihitsy mandeha? Aleo aloha mandeha e. Andray. Efa adonindroa kosa ange izay nijanonako teto e. Sady mbola misy dia tokony alehako ihany koa. Eny ary koa. Fa rapitso tonga avy maraina aty a? Maraina? Omeko vola aloha ianao atao frais taxi fa mbola misy zavatra atao kely dia tsy afaka natitra andria. Tsy maninona e, rapitso Eny ho mba manoroka ny takolako kosa aloha Eo ary zay lasa eny eky chérie. Iza ny tovovavy tsy taraiky amin-Ragoa e. Tambatambazana foana aloha amboalohany. Rehefa tota dia mitovy ihany. Ragoa ange ty rasipa kely. Tsy voninanam-bady velively.
Fa tena nahazo tsirotsirony kosa aloha za le tamin'le mibatabatay foana. Tena mba asa ianao ty inspecteur. Nanatsara zavatra ny fidirako tao e. Fa ahoana aloha? Fa zao amin'ny fiverenana rapitso tsy maintsy atao mandry ny tetika. Tena fetsy aloha le ragoa e. Zany e? Tsy ry zareo no sendrantsika tamin'ny zoma fa amin'ity kosa mety tsy hahafetsy azy rehefa adalam-behivavy loatra. Fa ny tena mahagaga nge dia nyteny lafy iny e. Manana ekipa maro zany le ragoa ka hatramin'ny ramatoa lehibe avy ara dia namaniko. Milamina tokoa aloha le fanafiana teny lafy satria le ramatoa mpiasa trano namandry zareo dia lakliny ny dirany tao. Sakafo nisy fanafody fampatoriana no nomendra matony tao hatrany hatramin'ny gardien sy ny elika. Fa mbola misy an'ity famerom-bola tany amin'ny ragoa ty atao inony ty. Aleo mena mpangataka ka. Ay. Jereo retsaka kin'ny hotely feno vazaha retsy misy maro be. Ajanoko ny fiara dia atsoro eo ravaka. Isa 2 3 4 5 6 7 8 9 iny 15,000 ariary reto 5,000 dia zara ho mitovy na ny zazakely aza sa mahazo zay. Jereo nge fa faly be ry zareo e. Fa hoana ravaka. Nona ve ianao ty? Voky. Ohatra ay tokoa moa efa ny sakafo tao amin'ny ragoa ianao e. Nefa na izany aza andao hiaraka hiditra any amin'ny hotely any ka. Fa maninona raha zipo ambonimbony kely toleo maly iny nanaovanao fa tsy pataloha e? Ka mba te izesy tapiderany fitafiko rehetra amin'ny langy e. Ay, tsy tiany lava ny paosiko amin'izao. Tonga be ka. Dia rapitso iny andray nanaovany lahy? Surprise. Surprise? Ino a? Lamodinina koa zany? Tsy karazana akanjo re zany tsy lamody fa hoe atao surprise aminao zay anaovako e. Ay ve. Eo e, any anina fanerena mila vitana. Zay aloha e. Varina miresaka lahy dia adino ty polero ty fanomaniko anao ty. Minana ka. Ragoa. Ny tena izany areny izany ihany ianao fa zaho ragoa mba tia anakarena. Efa manan-karena ne ianao zao e. Ndry fa hoana? Ka ireo arenako rehetra dia anaoko. Ka le anahy manokana ngelo no mba tiako e. Io zany mahita raha isaraka amiko anaoko. Ay. Tena fetsika ala ratsy ty. Tsy matokony fitiavako angay ianao. Rehefa miaraka ela kosa aloha tsika vao atokisako ny fitiavanao e. Zany kosa ve. Vao maly nge tsika mifankahita e. Dia omenao tsiny ve za raha ohatra ka miteny an'izany? Tsy anometriny an'ilay olo tiako kosa aloha ay e. Zany mbagagy. Eo aloha biso kely any dada ary. Mba toro hevitra ragoa mba nanako vola be aingana. Tena aingana farany izay aingana mihitsy. Tsy afeniko anao aloha fa zay nge ny tena diako maliny. Hoe ahoana? Laza nefa le namako hoe mivarotena hono ny vola aingana. Zany ve? Tsy dia tsy kosa. Eno tsy mahazo mivaroteny zany ianao. Fanontaniana. Kilasy fafiry ianao niala tamin'ny fianarana? Zany hoe mba manana BBC ihany. Ay, tsara kosa zany ko. Fa ahoana aloha e. Za aloha ragoa tsy tia andreny asa mizonda na serveuse na vendeuse na secrétaire reny fa so dia zany ara ny tianao tenenina anahy. Ary raha hoe mangalatra mamaky trano? Mangalatra mamaky trano zany tokoa zao no azona vola be raha tsy tratra e. Tsy tratra zany rehefa miaraka amin'ny ragoa re. Fa efa manao an'izany ve ianao? Eny efa vaky any ny resaka. Efa taona maro nanaovako an'izany. Mbola tsy tratra mihitsy aho. Zany ve? Izany nananako vola makarena. Tsapako amin'ny resaka hotely afaka fa tena mila vola ianao ah. Zany mihitsy nge. Ka ahoana? Fona niaraka aminay? Sarotra be nge le mivaky resaka meloa e. Indrindra hoe asa toy izany. Tsy afeniko koa fa efa manantalenta amin'ny fangalarana madinidinika ihany ah. Zarery fa tsy misy namana ka mifaly be manana namana anareo. Zany inoko fa vita zavatra goavana be tsika. Keky malala. Kino. Mbola tsy nisy vehivavy niaraka tamiko nanana fasahiana ohatranao zany. Zany?
Sady atoato misy ongoavana tena atao zay. Tonga de tafiditra ao elahy. Oe, faly be milay be zany. Fa zao aloha mba ampianaro miady kely aloha zako. Inoko mantsy fa efa mahay miady be zao ianao. Ka tsy mahay firana io ako. De ahoana? Fa zay tratra ny totondroko sy ny presiko kosa aloha tonga de KO. Eo anao mba manao demonstration kely ianao ahitako ny fomba fiadinao de ianarako fotsiny ary. Ay, eo are. Sady tsy de mahay tsy menatra. Tena avy ty sipakely ty. Tena ilay be miaraka aminy ko. Aiko lasa partenaire fixe aminy ko le aza. Tsy mampanimina re zany. Sady ilaiko be ny sipasasato azy. Zay ay tena afaka hetaheta mihitsy misaotra betsaka. Malahelo daholo ingeny ankizy. Eny fantatro mihitsy zany saingy tsy hitako anie zay atao na de hoe herinandro fotsiny azany tsy azoko alaina satria totoafany ny asako ao vololony. De raha andeha hiaraka amin'ny ankizy de izany zany ny karakaranao eto de aka-piasa ihany ahandro sakafo mandra-pahatonga anareo sa raha sopanasa lamba ihany no iny ihany no tenenina ve? Tsy hitako sady te andeha te hijanona. Ianao koa nge fantatro loatra ny tsy fitiavanao karakarain'olo kafy zany. Ny ankizy koa nefa tsy azo alefa andeha irery anao vakansy any lavitra any ka mariny. Zareo nefa tsy hijanona mihitsy. Inona natao malala? Ka zao mandehana fa aleo ahena ho ray volana fotsiny amin'ity de ilazao an'izany ny ankizy. Otrany hafahafa be nge zany tsaraka aminao ray volana zany. Ny mieritreritra anao rery ato koa. Eny mbola tsy nanao an'izao tokoa aloha tsika hatramin'izay. Manomboka izao zany de tokony ho zatra satria mety hisy asa any Andrenany any amin'ny faritra hafa raha misy zany ndray manaraka anao foana izay tia mianaka. Adao aloha atory amin'izay analavy zanana fa hiatrika asa goavanako. Ary mora mataga zavatra laha ty Ka mafy nge zany ty anankareny zany raha goay de mezaka manao an'izay mety. Fa toy izao foana zany ny fanao rehefa hanao mission. Manao fisakafoanana be toy izao. Ndray raha goa manina ho an'zara omena basy. Omena basy? Eno efa niteny taminao fa mila ianarana mitazona basy. Eny sady efa isan'ny zalany ao. Aleo rehefa vity ty mission ty de ividianako elahy. Tsy malahelo. Otray amin'ny sivy sasany sady nge zao ary tena mora maisina koa ny andro tena ririnina tokoa. Iza kosa Allô? Ahoana ke? Zay kifa tsy afaka miresaka betsaka. Ndre? Zay. Fa izy zany? Le vehivavy namako zany. Angatabola ty amiko nizy. Aiza no ahitako? Sérieux koa masika? Fa ono mangingina be ve raha goany lalana ty rehefa arivariva toy izao? Eny, mangingina ihany aloha. Fa ono? Mba manontany fotsiny ka. Mahazo mitazatazana eo ambavady ve za? Hitazana inona? Mba te hijerijery andotsika roa no eo ary. Andao ary. Miantaratsy zany raha olona. Mba mangataka re tompoko. Noana re tompoko. Mandehana mandeha fa tsy misy Seriko. Mandreraka. Mandehana kao izy na de tapa-mofy ihany aza rehefa de mitaraina be. Andraso ary.
Tena za ty ravaka ty maniraka. Iza nefa mbola sanana ho an'izany. Sa mihevitra ho tena tiako izy. Nefa nahoana koa no manaiky ny raha ny tena andeha. Iny dia mandehana amin'izay. Ndana. Dia misaotra betsaka ho tahin'Andriamanitra Ramose. Ary aloha idina amin'izay ty vavahady ty sao dia mbola isy mpangataka ho tamindray io ka. Eny rakirako amalala. Ito kosa tsy tokony homana amin'izay ve aloha tsika? Zay tokoa. Maromaro ny sécurité ao anatin'ity orinasy ity, ha? Ravaka, apetao amin'izay ny saritafa. Zay. Paritaka amin'izay. Ianao tsy miala lavitra eto, ha? Ok. Fotaka be zany lalan'izany, ha? Ka tsy maintsy avaty ny lalantsika fa raha tsy zany dia tazan'ireo sécurité ireo. Misy avoana kely enentsika koa iry. Dia mihazo ny lalana tsara amin'izay. Zao dia efa mizatra aty sery, ha? Tsy mifezaka mihitsy ny aty e. Seria, atoriana koa to ianao iarovako anao tsara. Eny e. Anomboka eto mantsy ny aty. Tena fetsy sy efa piady reto marina. Niparitaka nanodidina ny tamborana mandragoa. Raha azoko tsara zany dia ragoa no hamono vavahady. Tena mbola sarotra no hidirako antsehatra amin'izao. Ty letsy jerena! Igonela! Mivo. Zay. Jereo ny ao anatiny sisa. Moramora ihany la fa tsy matory daholo ireo sisato, ha? Okay. Aleo hitsokotsokoko an'ity iray tsara petraka ity. Matory an'ky izany e? Tsy aloha tsy tairina. Tsy azo atao zany fa pehana ihany aloha hitatory bebe kokoa e. Inona ity? Voan'lery koa le ray. Malalaka ny lalana hibatana ny reto hitana rehetra. Iny lakile. Tonga dia vao ny trano, ha? Fa iza ny tifitra? Tena mbola misy olona ao anatiny ao. Misy olona tokoa ao ragoa. Ary tsy olotsotra fa polisy. Apetrao moramora mibasinao fa basy tsara fahana ny manondro ny lohanao, ha? Homeko baiko ireo namanao ametraka ny basy eo ampelantanany. Tsarova fa efa polisy ny manodidina antsika. Jereo reny. Mena rana. Pamadika. Ty basiko ty ve dia tsy aritra ao e? Iny ary e? Saika ratsy iny. Nitodika tampoka izy ny tifitra. Tena tsy ny lavolefona ny andravaka. Iny fa nandositra ary tsy namelany ravaka. Aleo arahako. Lasa izy. Lasa nodina ty ambadiky ny trano tika. Lasa izy izy teo. Tena saka be. Manatona moramora fa miparitaka ny lohanao androandro ilay mpamadika ty, a? Tena korontana be koa atoko. Mamitsaka ny bokala iny. Aleo mailo. Ay sara ry zareo teo. To maizimaizina koa ny ato zany e. Iny fa lasery. Tsy nahita efa nisangodina ty. Tifiriko amin'izay io dia hiverina amin'ny lalako teo, ah. Tena sakatratra raha tsy nandady le olona teo amin'ny loko. Ela androany. Inona ty? Iza koa ty mamely vo ty? Apetrao basy. Tsy le ty, ah! Kay. Vomitongotro marina. Ela mbola mampitandrina fa iza tonga dia mamely. Tiako ny manaraka e! Apetrao amin'izay iny basy iny e! Inona ty? Ny tanako. Ka hoana? Tena sipa mafy daka. Tiako mbola e!
mahita lavo amin'ny tany ve de manararoatra kosa e. Anaovako tsongolo-baty taloha ty. Tena io fa tafatsangana. Tsy manatona be azy no atao mba tsy ho voabedany. Ary tao mailaka ataony saka sady manidina ataony vorokely. Kay lamosiko mavesatra zany dak zany. Tena piady ty fa zany vendrana voajonony. Ka hoana? Kay nitongotro itseny misy basy olombe io tsy lavony ravaka ka itsiry mafy ahy itsangana ampizay ny tontondro basy am'izay zao. Joary tsy maninona ianao maneky am'izay rerako tsy hitsitsy anao tsony zay e. Aleo fa nitongony aloha no asiko mba tsy hahafaha mandosy satrony inona lahy. Misaotra ry Joary. Inona ny sorana? Raha tsy nisy ianao dia asa zay nanjoa. Jereo fa manjary ianao ty no mitondra platra. Ka tsy de maninona nge io e. Sady nitsoraka tamin'ny tany ange izy no tifitra ka nahavony tongotra e. Fa ho any fotsiny eny nataony tamin'izy le nitifitra iny e. Tsy nisy fotoana ikendrena tsony dia nandalo fotsiny bala fa tsy nahazo nitaolana. Soa ihany. Arona inona nahavony sandranao io ka? Tamin'izy le nitifitra taitra be dia niala dia nifatratra tao anaty korontana dia nisy zavatra maranitra angamba tao dia izay no nahavoany io. Ratsy zany dia 4 volana no nomeny komiseranao? 2 volana. Za koa angataka congé kely dia mba handeha any ambanivohitra. Ka raha izany hiaraka aminao koa zany sady mba maka rivotrako. Allo? Hoavy ahy e. Mbola mijery ny namako? Eny eke chérie. Hiaraka ho antsika izao ka. Zay, bisous. Totra ny tezitra be ao anaty telefona ange izy zany e. Tezitra izy. Sary-piaro zany raha olona. Nahoana kosa moa izy ny tso sary-piaro e. Olo tiany zao ve de izy ange nandroso hevitra ny andehanana eny ambanivohitra. Ie, mba te hiseho amin'ireo ray aman-dreny koa ny izy. Ka zay manam-pirofo fa tena tianao izy. Zany. Ka so de mahasosotra aloha ny raha tsika lalana amin'ny sary-piaro be zany. Tsy maninona dia atao ahoana ny ampandehanao rery marary tongotra io? Ny fiarako nefa misy. Zay fa andeha aloha e. Mitelefonanao ihany aho. Ihany ary dia misaotra amin'ny fiahina. Tsisy fisaorana e. Inona daholo ary zany? Dia ahoana? De tena tsy haiko patron. Tena manao kinanga daholo very zalahy e. Jereo tamin'ny ragoary eny tandrevaka be mihitsy. Aiza veko polisy vavony nataony sipa de niraisy potsiny. Zany ny tsy anavotako an'le riany amponja any e. Tapitapo loatrako. Ka araka ny vaovao azoko ange patron de tsy nanao tandrevaka izany mihitsy ry Zenita fa reo zandary angano ohatra ny fa nanara-masany zareo. Ka raha vao nitondra an'ireo omby ry zareo de niraisy potsiny. Tena voabetsika e. Efa eto tanàna daholo ny zalasy reo vatsoa. To efa eny amponja avy hatrany ry Zenitako. Ka io mihitsy ny tena mahavaky ny lohako eto e. Afera goavana mantsy zao. Iriry ange tsika raha tsy misy andry Zenita e. Le rino mahita an'ireo lavaka rehetra ireo. Marina tokoa aloha zany. Ny any aiko raha vo io no miakatra fitsarana eo de bory ny tendany Zenita de tapaka koa ny antsika. Ahoana zay tompoko? Tsy zany re tompoko fa mba hitady asa atao aminareo ahy. Avy any ambanivohitra de efa niasa taman'olona nefa masika be ry zareo de niala taony e. Ato aminay nga misy asonao atao tsony zao e. Mba ataovy re zay mety madamo. Ny gardien efa misy, mpanasa lamba koa efa manana zay ka tsy hitako tsony io. Ka nampahandro sakafo ary tsy maninona. Io ndray de za ihany manao azy e. Tsy tiako karakarain'olona mantsy ny vadiko e. Efa voadina taoko tamin'ny fahatanorana izany.
hoe raha zany manambady a dia tsy avelako olo-kafa mahandro ny sakafony. Fangamoanao zao madama efa antitra. Tena mbola tanora be nge ianao zao e. Nify tsy banga, volo lava sady voakarakara. Hitako mihitsy zao fa tena tia be anao mihitsy mivadinao e. Misaotra aloha amin'ny fandokafany e. Iny misy arivo vidianao sakafo anao aloha e. Madamo, mba eritrerety ihany re momba e. Mbola iveriny eto raha pitso iain'ny valiny a. Aza miverina ty tsony fa efa izay nolazaikanao tao izay e. Tsy misy. Nanao no altiriko andora. Zao le izy tsotra ihany le madama fa sady miresaka be. Ay. Milamina patron. Niresaka tsara tamin'ny kondoro hono izy. Eny ary. Dia hono izy patron le? Raha riva hono letsy. Afaka mihodina kely ndreka izany tsika roa lahy andro amin'ny tontolo andro. Tena rotoroto be ny nahazo antsika tao anatin'izay volana maromaro zaiko. Fa tena ambinina asa sy gidragidra lahatiry kondoro hatramin'izay nahatongavan'ny lahy zay tsy nijanona mihitsy ny mission. Io indray le tisy ny finonom-pony. Marina zany ko. Lazao hoe tsy nisy hetsika mihitsy taty hatramin'ny tsy naty eto le tiako mora miakatra. Andao andefa sao dia mifamaly eto tsika selaka. Ka ilahy ihany iko sady za koa zany efa nona be vandao amin'izay ary. Efa nisavasava? Tena efa tsy naninona tokoa ka. Tsara zany. Vao niatroka kely ndrenivohitra ny fiaratsika dia tsy nahatsapana vesavesatra intsony ka. So ihany fa terenao mafy mihitsy mba haka rivotra kely aty toy izao fa ratsy zany. Marina fa be asa ianao nefa ilaina ihany koa nge ny miala voly kely e. Tena izany kosa e. Tamin'ny vakansa teo ianao efa tsy nandeko. Ary tsapako mihitsy hoe tsara ty toerana ty fa ono vina ny nahitanao an'ity ka. Efa ela be. Taloha zay rehefa nandeha tongotra hiakatra any an-drenivohitra dia nandalo teto amin'ity toerana ity. Tsy maintsy mandalo eto e satria ety zany nakaiky toy izay manaraka ny arabe. Vololony irina. Ampolony kilometatra miala eto ngeny misy anareo e. Dia toy izany koa mbola lavitra koa miala makany an-drenivohitra e. Eny fa vitanay zany e. Zany misy valy mianaka izay ny mandeha tamin'izany. Za rery ny kely indrindra. Fa amin'izao efa manomboka fantatr'olona nge ty toerana ity matoa misy olona vitsivitsy miala voly toy izao e. Mahafinaritra kosa aloha aty e. Tanao jereo zao irian-drano be io ka. Sady ilomanosana tanao faly ery izy efatra mianadahy milalao rano. Fa zao ahy lasa ihany no saiko. Tena be ombona mety Madagasikara eto ka. Marina e. Zay ve ianao vao mahatapan'izany e. Tena miaika ary vololona. Nisy dahalo mantsy tratran'ny zandary dia omby 500 no saronako. 500 be zao. Dia ahoana ny nahatratrarana an'izany? Ny fanaraha-maso akaiky nataon'ny zandariko. Efa kely sisa dia ho toto tao amin'izany lavabato ana fiainanareo omby reo zany reo dahalo no saron'ny zandary. Dia tena niraisi-potsiny ary tena isan'izany saron'izany ireo sefo be. Zay nibetsaka ny tratra taoko. Andao ary tsangana kely indray aloha isika hanampy andresaka izy ilalao resy fa efa hariva ihany ny andro tiako. So tsy ho afa-po tsara indray ianao. Marina mihitsy zany fa andao ary e. Manana ahoana nareo tompoko? Manaona ianao madama? Ahoana ny anareo izay azafady? Izy ve le madama hita an'se? Eny tompoko izy mihitsy no niresaka tamin'ny teto ka. Fa ahoana izay tompoko? Tadidinao ve le zazalahy niresaka taminao tamin'ny zoma maraina? Tamin'ny zoma maraina? Ay, tadidiko fa ahoana? Aiza izao? Tsy fantatro mihitsy. Madama, mba moramora n'ity zavatra ity dia lazao ny marina
aiza zany misy an'le tovolahy resaka taminao tamin'ny zoma. Olona sendra nandalo tady aza teto izy iny tompoko, tsy misy asa atao aminay de lasa izy. Sendra nandalo? Mahagaga zany. Nefa nahoana ny tsara resaka be nareo araka ny tatitra azoko. Tena polisy ty rangaty zao ny fahitako azy zao. Manino ianao tsy miteny e? Tiako ny milaza aminao fa olona diedavo ny polisy iny satria mpangalatra. Ela be zany madama. Andao iaraka aminay ianao any amin'ny birao amin'ny polisy, any miresaka. Losy ty marina. Tafita amin'ity zavatra ty inona nefa natahorako zany ke tsy nanao inony. Zao ary anafatra ny mpanampy ao an-trano de andeha. Angana madama. Zay mbola hiasa sao de taraiky biany ianao fa atso eto fotsiny zareo e. Eny ary. Allô Andriamatora Bary Isandratana. Miarabanao ny tenako. Izy indrindra ty tompoko. Manahoana tompoko? Iza moa zao azafady? Tsy de manonona anarana loatra. Tsy ho lava resaka koa fa tsotra ny teniko e. Fantatro fa eo am-pilatananao le raharaha zenita tratrana angalatromby. Fantatro loatra ny lazanao amin'ny fitsarana fa tsy mamela nizaniza hafa maina raha manao fahadisoana. Ka raha olona manao eloka be vavato reny ve tompoko de ho folo na 5 taona ny gadra sahaza ho azy. Ka zay indrindra ny antsoko anao zao Andriamato Rabary Isandratana. Amiko tsy tokony gadra mihoatra ny 2 volany zenita fa mety animba amin'ny programako ray manontolo. Fantatro fa ianao le tsy mila kolikoly. Tsy vola nomeko anao takalon'ny fahafahan'ny zenita fa ireo vady amanjanakao no atolotro anao. Azonao zany. Eto am-pelatanako izy ireo amin'izao fotoana zao. Ka raha taterahanao io tenikio dia avotsotro izy. Avotsotro izy 5 mianaka. Fa raha tsy zany kosa dia afo izy mandrakizay. Ahoana? Allô? Tena nitapahany. Zao de zao de andeha hodika. I telefona any ampianarandro zareo koa aloha. Ny farana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ny ilay tantara nosoratany Souza Marie Yolande. Tantara nampitondray ny lohateny hoe Angivy mamy. Ireo nanome aina ny tantara Lantosiliva Arioli niaraka tamin'ny Bruno, Eric, Flavien, Roland, ary Kamsarandry, Arliva, Rakoto, Faly ary Sinez. Tovirazana mamonjy no nandray feo, Anjarliva no nanaditosa. Amin'ny herinaneo ny fizarana faharoa.